Taorian'iny antsapaka notanterahana iny dia manomboka izany izao ny fanaovana ny bulletin tokana ka tratra araka ny tokony ho izy sy ny lamina efa napetraka ny fanontana izany. Tsy misy velively ny tetiandro atahorana hihemotra raha ny fanazavana no entin'ny filohan'ny Ceni tetsy Ananisana. Tafiditra ao anatin'ny fiomanana ny fifidianana avokoa izany rehetrarehetra izany. Raha vao vita zany iny zany zao de fantatra le numéro de hanatota an'le bulletin unique amizay zany tsika e. Zay manko zany zao no tena endrasantsika zany an, ny tena ahafantarana an'ireo le mombamomba rehetrarehetra ahafahantsika manatonta an'le bulletin-pifidianana zany. Amin'izao fotoana izao zany zao fantatra ny laharana izay misy ny tsirairay avy eo anatin'le bulletin zany an, de efa afaka manomboka ny fanatontosana an'le izy tsika zany zao. Misy firy hoe exemplaire moa zany no tena tokony hatokana amin'izy io? Ny exemplaire, ny isan'ny isan'ny mpifidy an, mihoatra marge kely zany ahafahana manao an'ireo le fampahafantarana sy le fampariahana ny fitezana ny mpifidy sy ny zavatra rehetra. Mety manana firy andro tsika ahafahana manotana izay bulletin unique izay? Vita ao anatin'ny délai le izy fa aza matahotra.